Izay ny teny ambony kianja fa taorin'ny lalao dia maromaro ireo amboara nozaraina tamin'ity fionana ity ka isan'izany ny amboara goavana izay natolotra ho an'ny mpandresy ho an'ny kosfa zany izay miaraka amin'ny lelavola efatra tapitrisa ariary avy amin'ny golda ary eo ihany koa ny te fanatiazona azo roa tapitrisa ariary ary mpilalao mendrika sy ny mpampidi baolina betsaka indrindra ihany koa dia nomeny ny golda loka tamin'ity androany ity. Ça s'ouvre.